Maro ny laharam-pahamehana tanterahany solombavambahoaka atao feno arivo be ny raha tsy ilaza fa tsy ireo voateniny na ihany koa isan'ny narosany tamin'ireo mpifidy azy nandritra ny ino moa zany ny ilazantsika azy campagne na ihany koa zany ny hetsika samihafa nentina ny karakarana ny fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ity solombavambahoaka ity Andriamatora Naivisonjaka nisy ny mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta nanatanteraka ny lanonana samihafa. Tao anaty lanonana manetriketrika ny nametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny solombavambahoaka voafidy tao amin'ny distrika Fenorive be Andriamatoa Ranaivisonjaka, Andriamatoa Ravatomanga Roland, ministra ny fambolena sy ny fampandrosoana tontolo ambanivohitra mihitsy no nidina tany toerana nametraka ity solombavambahoaka ity. Zanaka Bongolava raha teo Andriamatoa ministra. Nidina tsehatra tokoa Andriamatoa ministra niaraka tamin'ny député Ranaivisonjaka ijery fotony ny filan'ny vahoaka ao toerana. Zay no nahatonga niaraka tamindreo mpiara-miasa maro be faratampony ao amin'ny tenanakaty ny angavika voa miaraka mba hijerevantsika izay etaeta sy zava-manahirana ny any faritra Bongolava. Tena koraha teo moa zanaka Bongolava tsy hoe entina mirere zany fa adala zay tsy tiany azy hoe fitenena amin'ny mahazanaka Bongolava dia tsy maintsy mijery inona daholo ny fampandrosoana azo entina ny amin'ny faritra. Teo zany no nanambarako tamin'ny vahoaka fa hoe tsy ambana tsony fa tena izy tanterahana eto amintsika nanomboka volana aogositra ho avy zao ny fanadihadiana farany aminay tetikasa lehibe hoe projet moa projet jeune entrepreneur rural izay toy ny projet teo aloha nefa kosa mifantoka bebe tokoa fampandrosoana vatana ny fambolena sy ny fiovina ary mijona aty amin'ny faritra Bongolava. Fotoana nahafahan'ny solombavambahoaka nametraka ny laharam-pahamehana ihany koa. Laharam-pahamehana angamba dia miankina amin'ny politika fanjakana ihany fa ny tena laharam-pahamehana voalohany dia hiezaka mafy ny tenako mba hiady ho an'ny fanatsarana ny lalana tsy manatanteraka ny tena aloha zava-tsara fa miady any anakitra-panantanteraka mba hahatotosany ny fahavitany lalana dia eo koa ny mahakasika ny tanora aty amin'ny distrika Fenorive ny ankamaroany vaky faritrava dia tsy manana asa dia hiezaka mijery ireny sehatra asa fanofanana ireny mba ho tonga aty amin'ny faritra misy anay mba ahafahan'ny tanora miezaka mba hanana asa sy fotom-pivelomana. Nandritra ity fotoana ity ny nametrahana samboady izay manamarika fa tena ny lanin'ny vahoaka maro anisa tokoa ny solombavambahoaka Ranaivisonjaka.